Sabak Rahery, magnano mbola tsara antsika jiaby folakandro aty, amin'ny andro sabotsy agnatin'ny week-end. Arahabaigna ho an'izay tera-bao hitombo amin'ny habezan'ny zaza teraka. Arahabaigna koa ho an'izay tompon'ny andra natiragna. Arahabaigna ny ray aman-dreny sojabe. Magnano mbola tsara akory aly antsika jiaby. Antsika niany koragna raha telo. Agnatin'ny raha telo io Hamaly ingahy Raholidina za. Io koa ny constitution ary io indrindrandrindra ny education antsefatsefaka zegny misy raha amy madinidiniky. Nisy publication koragna Resaka nataon'ingahy Favy Cinq na Honorable Député Raholidina. Ampatsiaroviko izy volagna navy nataony tsy ela tamin'ny taogno ty hoe naman'ny mpangalatra hoy izy izy dia mpangalatra. Ke apetrako aminao fagnontaniagna Raholidina hoe Anao zao ma naman-jovy? Naman'ny mpagnapotiky firenena dia mpagnapotiky firenena. Maro fitondragna nifandimby teto Raholidiny ary maro koa ny efa nitondra lavalava ny fitondragna nataonareo fa tsy nagnapotiky firenena. Tsy nandavy tanindrazana hum ary tsy nanambanimbany vahoaka fa fitondranareo 16 ans mbola zaza mineur 16 ans zegny mbola zaza mineur Raholidina Mba ambarà zahay koa ony, aboaha zahay, ampahafantara zahay pourcentage ny raha vitanareo ka niantefa tam vahoaka. Pourcentage aboaha, ambarà hoe firy tam pourcent raha navolagninareo fa nefanareo nataonareo tsisy nahavita karaha fitondragnanareo ka niantefany am vahoaka. Atsika mikoragna azy io tagnatin'ny saison. Akoho tsy nagnena rangozay zalah afa lanin'ny kary. 16 ans dikan'izegny nareo tsisy fôtony e. Fôtony tsisy, tsisy raha mba niantefa tagny am vahoaka hoe nataonareo tagnatin'ny 16 ans. Nagnabotry, nandentiky, nandrobaka, nandrava ary mbola mandrava ataon'ny fitondragnanareo. Donc ampodiko aminao volagnanao, naman'ny mpangalatra mpangalatra, naman'ny mpamono olo mpamono olo. Teto tsisy fitondragna nifandimby zay ka hoe isan-kerignandra maty olo telo, maty olo folo, maty olo 30, maty olo tsôtapolo. Koa tsy tagnatin'ny fitondragnanareo. Dikan'izegny, fitondragnanareo la poisse, la guinée, mason-toko, chetoine, mohidsy. Tsô tsy hainao dikan'ny mohidsy zegny, mpangalatra. Ino raha tsy nangalarinareo teto? Ino raha tsy nalafonareo tamin'ny tanindrazana? Ary ino raha tsy mbola angalarinareo ary mbola ravenareo amin'ny tanindrazana? Anao boka Raholidiny nivolana fa oh za niasa tamin'ny service depot tsy haiko firy taogno ho anao. Ny kikikan'olona. Mampiafatra olo Antananarivo noho ny raha ataonareo. mandrava tany Antananarivo, mandrakotry tanim-barin'olo Antananarivo. Est-ce que anao mivola? Est-ce que anao masaky mivola Naina Ratsitohaina sy ny minisitry ny fanajariana tany? En tant que anao député, zay bôka asanareo député ne, miaro, mivolagna, mampahitsy reto olo voatendry reto de ny gouvernemanta. Sakinao nagna zay? Ambaraza baka. Anao anie magnano mihoatra amy satrana Raholidina e, anao tika mihoatra amy satrana zegny. Io marigny volagna aminay avaratra agny hoe olo koa foiky mila hita. Anao anie foiky sady mila hita. Azovy amy député nareo orange, tgv, tsy haiko mapar, tsy haiko voangisay, tsy haiko mandarine, tsy haiko pamplemousse. Masaky mivolagna raha tsy manjary ataon'ny gouvernement zay taritin'ingahy Ntsay Christian. Ambara za eto. Même les sénateurs anareo amin'ny sénat ao anareo jiaby fetriny. Misy masaky mivolagna. Tsy ataon'ny bomba tapaka loha koa hivolagna amin'ny sénat ao. Anareo Tsimbazaza ao amin'ny assemblée ao. Adosiko agnatiny. Valako Ntsay Christ i Afakandro Christian, Del kely, député n'Ambatondrazaka, Maître Hanitra. Fa miala zegny. Masaky misy mivolagna eto fa anareo masaky mitipoka varavaragna andreo ministre reo amy raha tsy manjary ataon'ny gouvernement, amy raha tsy manjary ataon'ny président nareo. 16 ans. Dans deux ans nareo midriky majeur. N'ino raha nataonareo? Alatra, alatra ary mbola mangalatra. Raholdina e. Anao nivolagna hanana droit zay ko hoe hitosy constitution. Mba ambaraza koa ny Raholdina. Aboazara au niveau internationaux indrindra any amin'ny Nations Unies hoe ty constitution valable nataonareo tagnatin'ny 16 ans. Constitution nataonareo, anareo tompony mitsinjaka izy. Anareo sady musicien no ao. Chanteur, chanteuse, danseur, danseuse, organisateur. Anareo tompony mitsinjaka constitution nataonareo tamy 2010 anie io e. Constitution tsy légaly, tsy ara-dalàgna. Constitution zegny raha olo tiana anao karaha mivolagna anao mahay lalàgna. Constitution zegny raha sarobidy, tsy fitositosegna amy pays araiky ara-dalàgna. Fa noho ny pays-tsika tsy ara-dalàgna, ino lalàgna ambarainareo amy fitondragna ty? Anareo mivolagna antsika misy constitution. Mba ambaraza aby ka, ino agnatin'ny constitution tsika mba narehanareo monsieur honorable Raholdina? Diavinareo rango amin'ny article 1 jusqu'à l'infini constitution ny Madagascar. Io ne tsy légal fa impiry volaniko aminareo eto zegny. Constitution légal mbola voafidy tamin'ny andrany eny na tsia mbola constitution napetraka Ratsiraka ary mbola agny amin'ny Nations Unies. Fa nareo nagnano constitution nino amin'ny atiavanareo izy. Normal anareo mitsinjaka izy. Normal anao mivolagna hoe ah io mety ovoagna zegny tegna ovoagna izy. Mais normal. Anareo sady musicien ny artiste, anareo sady membre. Ke zegny anareo mivolagna ampandroso Madagascar. Zegny natao hoe fampandrosoana. Agnatin'ny constitution tsika monsieur Raholdina mivolagna avao hoe fa tsy azo ataon'ny président de la république mitarika antoko politique koa izy président. Est ce que ataon'ny président nareo raha zegny? Anontaniako aby koa no anontaniako Raholdina tiako valianao. Est ce que ataon'ny président nareo raha zegny? Non, diadiaviny. Firy lalàna en constitution diadiavin'ny président nareo? Firy? Anareo anie magnano Aleo tsy ataoko volagna any baka avaratra any fa tsy ataonareo koa hoe ah nagnasa gouvernement, nagnasa député Raholidiny koa zoky be. Fôtony aminay agny maro ohabolagna. Ke za koa agnano ohabolagna araiky ty na hoe volagna araiky ty tsao koa ataonao koa ah za nasain'i zoky be. Non! Aminay agny mivolagna, amboa ambany sarety. Hafa ny mitondra entana, hafa ny misakasaka. Vahoaka anie mitondra raha raha tsy manjary ataonareo io e. Mbo koa nareo tompony koa misakasaka. Hmm. 16 ans impiry nagnano fifidianana atsika teto na maire na député na présidentiel. Nino raha nataonareo alabato. Inona no ataonareo? Mampiasa vola maloto. Anareo koa olo matoky valera. Ataova referendum. Asaivo magnano eny ndraiky tsia vahoaka amizao fotoagna zao. Aza mampiasa vola maloto baka. Ambilà vahoaka hifidy ny marigny ahitantsika izy. Anareo anie tsy matoky valeur anareo e. Avy eny anareo magnagadragadra olo, manamonamotro olo, mamody vava vahoaka an'ino jiaby io, anareo tsy matoky valeur anareo Raholdina e! Surtout président nao tsy matoky valeur anazy. Amy raha ataony. Any ka tsy hainy magnapetraka hoe izy président. Raha tsy tokony ataony ataony, raha tsy tokony jabajabahany jabahany. Tsy hainy anie zegny. Anao mivolagna anao mahay lalàgna, anao mivolagna fa anao tsy haiko firy firy ans tamy topo tao, ampianara izy. Izy koa izy fa tsy hitandregny zahay. Zahay jeune karaha izy. Fa zay tsy magnano toetsaigny politicien karaha izy. Ahitsia izy, volagna izy président, tsy izy io. Firy raha nataonareo, anareo mivola fa Madagascar fa mandroso. Téléphérique. Ino avantage ny vahoaka zao am téléphérique nataonareo io? Fa firy fanjava zo io? Firy taogna nareo nagnamboatra zo teo? Firy fanjava izy zo io? Ino raha miantraika am vahoaka aminazy io? Magnabofo, magnabofo paosiny vahoaka. Ndre karaha mampiasa 16 ans nareo io tsy sakinareo mpangaigna or ndraiky anareo amin'ny assemblée anareo amin'ny ministère anareo amin'ny gouvernement anareo amin'ny sénat karama anareo mandeha million nefa anareo tsisy asa mba mba raha za inoasa anareo amin'ny assemblée nationale mivory anareo deux mois de premier du premier mois de l'année mivory anareo Deux troisième mois fin d'année anareo mikarama million tsisy eky raha ataonareo lever la main et baisse la main nareo mikarama 30 millions mba mba raha zay baka nino raha ataonareo amin'ny assemblée ao ke nantreky tamin'ny vahoaka nazahoan'ny vahoaka avantage maître monsieur Raholdina Indra ny mba novolagninareo en tant que nareo député sady za hoe solon'ny vavan'ny vahoaka ke mba nitandregnesan'ireto gouvernement reto azovy tamin'ny gouvernement reo mba nitandregnanareo ndre anareo to tsy asiandreo fotony sady or que anareo plus puissant que reo reo ne olo voatendry Raholdina e ny tsomponigny tary ny tsomponigny aty napetraka eo or reo navy eo ndre asandreo tsy haindreo Karakôry frérot? Ndre asandreo tsy haindreo. Maro amindreo ministre 30 managnandro io tsy haindreo asandreo. Ary tsy vitandreo. Fa gouvernement copain copain copine copine on se connaît apetraka io. Zarazara samby hihina. Zegny le gouvernement nareo io. Ke za mitodika aminao monsieur Raholdina, mba tiako aboakanao statistique ny pourcentage ny 16 ans nitondranareo hoe firy amin'io nanteky amin'ny vahoaka nazahoan'ny vahoaka taviny. tsy nampimenimenigny vahoaka. Aia tany tsy mimenimenigny aminarô koa mbola Madagascar, indrindra fa les 23 régions fa hempaka, kajo, tôfoko. Karaha tsy kely ampidianao margozy na ampidianao 150 maladie nde reo fa miafatrafatra ndraiky reo fa mitomagny ndraiky fa mandoa fero karaha igny anareo io fa tsy tian'olo. Ka justement anie frérot ndre izy Raholidiny fo le maha député izy tsy hainy. Or izy vola ha za zao fa firy mandat no ataoko maha député. Maha député nao tsy hainao ah zandry Raholidiny e, miala tsiny e. Izy io ambaranao hoe aza manohina Rajoelina mba ho petraka eo izy mba hagnano troisième mandat. Non, c'est pas ça. Un député, c'est pas ça. Ben justement, akory moa ataondreo frère ahe démocratie ndre asandreo maha député reo tsy haindreo. Aheky e, za tsary nahita député bekony gouvernement. Anareo koa ny bekony gouvernement. Ministre mibaiko za député ah izy envoyeko se. Même izy ministre, za plus haut que izy. Fa tsy izy plus haut que moi. Un député plus haut que ministre. Anareo patron ministre. Parce que anareo andevon'ny vahoaka. Anareo io miasa ho anay vahoaka. Fa tsy anareo andeha hanompo ministre na gouvernement. Zay ne matetiky volaniko eto, asanareo tsy hainareo, za tsary nahita gouvernement gogôly. Karaha gouvernement 16 ans nitondranareo. Zafy ray aman-dreny paix à son âme tsy tsy nadigny ela izy teo ô fa gouvernement nazy natanjaka. Même izy nataon-dry Ratsirahonagna Norbert Lala empêchement mais on était bien démocratie nipetraka. Anareo nagnapetraka démocratie Madagascar ko anareo fo Madagascar tsy karaha io koa napetraka anareo le vrai marigny ino ny hoe démocratie. Ndeha anareo fo. Maro aminareo io na député na sénateur na gouvernement ministère na io président nareo io tsy hainareo aby iny définition ny démocratie. Tsy hainareo. Azovy aminareo. Mahay définition ny démocratie. Asaivo magnazava zay. Oh tsisy fa vava fotsiny. Mosipan'i Majunga, Jabora. Agnabifatana fa tsy haindreo. Mampalahelo. Demokrasia ny forohondreo nagnano izy tagny, tsy karaha ataonareo io ny demokrasia. Aia zalahy? Merci frérot. Raholidiny, anao député, tsy haiko n'ino place-nao amin'ny assemblée, za tsy te hanontany boko za tsy te haregny, parce que place-nao tsy hainao. Hum. Mandeha anniversaire 30 40 olo maty. Tsy ampovoan-tany, tsy anindrana, tsy lakôty. Mandeha mariage 20 30 olo maty. Isaky événement misy olo maty. Est-ce que nareo amin'ny assemblée nationale ndraiky nitsangana? Hum? Est-ce que nareo amin'ny assemblée nationale mba niampiasa le hoe démocratie, le enquête parlementaire? Hoy izy le zalahy cowboy ry, bombastique, général bomba. Mba raha Est-ce que nareo zio misy masaky mikoragna AW sambo igny ndraiky niany tsy nasiana roble ni eau de javel mandry rano zanakan'olo managnegny agnatin'izigny agny 30 malagasy agnatin'izigny agny azovy aminareo tamin'ny assemblée masaky mitsanga monsieur Raoldine anao mivolagna fa fitondragna magnano ho anareo mpagnaraka fitondragna mahita fa fitondragna magnano nandeha sambo igny jusqu'à niany ndre za matoky tompony sambo izy fa tsisy asa loha izy koa izy niasa loha izy mba nikonkono tragnonareo jiaby ministère justice nino non zany moaly tafitokiky nomoaly ma zigny za naregny volagna ministre ny justice ta tatsimo andre tatsimo tagny non ministre ny justice anao karaha mba magnano lunette ray aman-dreny sa anao mila asiatsika appareil amy sofinao miala tsigny vahoaka malagasy mitaintaigny mitomagny amy raha ataon'ny fitsaragna anao mivolagna fa fitsaragna madio azovy ministère agnatin'ny gouvernement Ntsay Christian madio aboahe tognona eto que de corrompu que de corrompu ary anareo amy fitsaragna voalohany zany e tsy hitako nanangananareo ACJ io karaha nareo député tsisy asa nefa karamegna 30 millions ino asanareo anareo zio io ino asanareo député zio tsika mikoragna zio ambarazabaka asalisalinareo fagnena zanaka gasy vonenareo ny malagasy toroavanareo ny tanin'ny malagasy tondrasanareo mi milisy tondrasanareo tafiky tondrasanareo gendarme ny fananan'ny malagasy zegny ve ny fandrosoagna raha olo diny magnontany anao za zandry lahy anareo zany de volana defaut-njovy zegny de feon'ny mpanohitra ndray mpanohitra tsy ambelanareo mivolagna tsy ambelanareo manonga amy plateau malagasy télévision ny rnm ny tvm anareo bokoa mivola ah mpanohitra ane mitady korontagna anareo ny mampagna vahoaka fa tsy ny mpanohitry mitady korontagna hmm? Firy naty takongo paix à leur âme tamin'ny andran'ny zokilahy ray aman-dreny Brunel nitondra aia enquête après n'igny navy paludisme firy naty nino volagna ministre ny fahasalamagna zéro que dalle anambotry président ny paramedy Hagnamia sursis président ny paramètre zegny ndraiky hainareo fa magnadosy ministre ny fahasalamagna, magnadosy ministre ny fitsaragna, magnadosy ministre ny éducation etc etc tsy sakinareo amin'ny député parce que zarazara samy anona. Maresaka loatra pesos omenareo vola maloto ambarako eto isan'andro ampiasainareo Madagascar ke za magnontany anao Raholdina mba agnontania reo ministère anao aby reo miaraka amy président anao haindreo tseky le hoe mot définition ny démocratie est ce que haindreo le huit grande principe ny démocratie huit ambarako anao valy tsy fahafisainkinao io fa valy. Nine, sao tsy hainao koa amin'ny anglais, ambarako anao, one, two, three, four, five, six, nine, nine, huit, les grandes principes ny démocratie, est ce que miasa huit io amintsika Madagascar ao? Non, tsy ampiasainareo, diadiavinareo, tsy asianareo fotony igny. Aboaka nareo mivola, à Madagascar anie démocratie, quelle démocratie? Ny demokrasia misy a Madagascar. Samborinareo ty, samborinareo ry. Anao ny vola, anareo ny vola, même président anao ny vola. Tsy olo 15, 12, 13 ary mandeha mandrebireby atsika. Matoa nareo volagna zay boka tsy matoky valeur nareo, avozoanareo zehe. Zehe 15 fa zay mahavita manakorontagna anareo. Olo 15 magnakorontagna anareo, 16, 17, 20 même mahavita magnakorontagna anareo nefa nareo vava be aza aiza ny eto. Raholdina e, aogna traka. Aogna traka zandry lahy fa anao tsy ahy mihitsy e. Mavozo place-nao tsy hiala am five cinq eo baka anao io. Am maha député ny cinquième arrondissement no. Koa fitarainan'ny vahoaka amin'ny cinquième arrondissement le vahoaka haiko. Ah. Koa tsy raha alabato mahazatra anareo nao fa tsy teo farango ela. Vahoaka ny faritry misy anao hempoka anao zandry lahy Raholdina e. Hmm? Azovy tsy mikonaigny tamy raha nataonao resaka Jesosy mamonjy. Za tsy hiditry laligny amin'igny. Raha ataon- raha ataonareo fitondragna ty ne mpagnakorontagna. Anareo ne magnakorontagna Madagasikara. Azovy vahoaka hitanareo mivola. Azovy faritry hitanareo mikorontagna. Fa anareo no magnakorontagna. Io volaniko aminao Raholdina honorable député ny cinquième arrondissement, anareo sady musicien no artiste, ny chanteur, ny chanteuse, ny organisateur, spectateur, anareo tompony tsinjaka raha ataonareo, vahoaka koa ny famizanareo e. Ny mandrakizay tsisy zandry lahy. Fa ny farany tsy ohatr'izay eky. Nanontany anao za teto. Ndre anao sako anontaniagna Raholdina. Les cinq, les huit azafady, les huit grands principes ny démocratie. Ambarako anao eto reo valo. Parce que anao bado loatra koa karaha président nao. Normal baka na mampangalatra ny mpangalatra, namany bado, bado. Volagna anao fo ne mamandrika anao tompony e, zay ne volaniko hoe raha volagninareo tsy regnin'ny sofinareo ma sa sofinareo mila asiagna appareil, za misy ô, za tsy maregniny, bôka za tsy mitondra appareil fa za misy, ameko anao gratuit, gratuit zo andafy eto, ke anao koa maregny tsy regninao raha volagninao raholdina, volagna fa alefako anao, za misy, gratuit zo andafy eto. Tsy karaha aminareo agny raha jiaby ampagnifainareo vola vahoaka. Oh ticket zegny hoe, oh oh patente zegny hoe, oh licence zegny hoe, vola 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 vola, nefa ny vahoaka tsy miasa, tsy mihina, tsy mamany, tsy mangery, ritahinareo ny vola, vola, vola. Firenena coulé. Ambarako anao le huit grand principe ny démocratie fa tsy hainy président nareo raha zegny. Meme Ntsay Christian mivolagna fa izy diplômé izy nianatra nandeha ta Suisse tsy haiko taia nianatra tsy hainy ka vozoko. Voalohany le huit grand principe ny démocratie. Biafa tsara be Sofinao Raholdina. Ampianarany bado. agnatin'ny tgv, orange, voangisay, mandarine, pamplemousse. Voalohany, souveraineté de peuple na hoe amin'ny volagna gasy izy vahoaka ny masi-mandidy. Est ce que misy vahoaka masi-mandidy à Madagascar? Valeboka za. Est ce que misy vahoaka ny masi-mandidy à Madagascar? Menacé nareo, tsy député, tsy maire, tsy reo AMC, tsy ny maramila, tsy ny tafiky, tsy ny gendarme. Hum? Menacenareo vahoaka. Zegny misy vahoaka maso mandidy a Madagascar. Voalohany zegny le agnatin'ny huit grand principe ny démocratie. Faharoe, la séparation de pouvoir. Misy zegny a Madagascar. Misy séparation pouvoir a Madagascar. Raholidina. Tsy azon'ny président de la république atao mitarika antoko politika. Tsy azon'ny président de la république atao mitsabaka gauche droite raha tsy tokony jabaha. Tsy azon'ny président de la république atao Mampilely asa ho zay avaratra agny. Izy mipetraka maha président république izy point barre basta koa fa tsy tianareo izy mipetraka fa mila izy agnano asan'ny ministre ravagna gouvernement de ampila président nareo magnano raha jiaby zegny aroe zay. Masimandidy vao ny vahoaka Masimandidy faharoe fijabajabahan'ny président gauche à droite fahatelo état de pouvoir amy teny gasy à peu près fahaizako izy fagnajana ny lalàgna manan-kery. Fitondranareo 2009 jusqu'à niany, fitondragna ta Madagasikara farany tsy nagnaja lalàgna sady voalohany tsy magnaja lalàgna. J'espère zay mandimby anareo eo tsy hagnano karaha zegny fa 65 ans de l'indépendant ny Madagasikara fitondranareo tgv Mapara konara salopara reto fitondragna voalohany sady farany ny tsy magnaja lalàgna mandika lalàgna ary tsy magna- tsy mampisy hery ny lalàgna firy lalàgna dikavinareo metimety aminareo zegny ampanidinagna izy hop asoloanareo le lalàgna tsy metimety aminareo zegny hop soloana c'est pas une constitution io ma chemise nareo sa io somondrara io corsage nareo hoe zay tianay anovagna iza momanay zay tratra ovanay lalàgna amboarinay lalàgna oh. Ka justement boka frérot, izy boka ambarako Raholdina firy fois Rajoelina mi-violer constitution, firy fois? Azovy aminareo amin'ny assemblée ao, mivola mifanareo ny mpagnano lalàgna ny mpamorogno lalàgna ke nasaky nivolagna viol de constitution ataon'i Rajoelina 16 ans masakia mivolagna eto anareo na ny opposition na nareo ny miaraka amy mpitondra azovy masaky mivolagna viol de constitution ataon'i Rajoelina déjà ny ministère sy ny gouvernement tsy volagniny. Telo zay. Ny vahoaka ny Masimandidy, président tsy tokony mijabajabaka, farany izy fahatelo novolaniko teo hoe tsy fagnajanareo ny lalàna manan-kery. Fahefatra, Pluralisme de politique. Amy teny gasy, hum, lavalava fivolagnana zegny amy teny gasy avako aby. Pluralisme de politique, karakory zegny itondrako izy amy volagna ahaizan'ny malagasy sasany izy, voilà. Fiasan'ny antoko politika maro samihafa tsy amin'ny fahalalana. Gejainareo ny antoko politiky tsy miaraka dia aminareo. Zegny dôko andikako izy malakilaky. Fanagejanareo ny antoko politika tsy mahazo miasa am fahalalana fa nareo mila nareo avy amle volagna taloha hoe loi martiale. Salama avy Julien. Ambilà malalaka ny antoko politika hiasa. Ambilà malalaka ny antoko politika hivolagna raha tsy mety atao. Zo ne tsy ny fivolagnan'ny antoko politika raha tsy manjary ataonareo ny atao hoe andeha hanongagna fanjakagna. Anareo ndre ahongagna ndre tsy ahongagna. Vahoaka koa tsy hifidy anareo amin'ny ara-dalàgna. Anareo tsy lany. Fa ambilà antoko politiky hagnano asany. Zegny maha antoko politiky opposition reo. Zegny ivolagnako hoe tsisy ty araiky fa efatra ty agnatin'ny demokrasian'i Madagasikara. Mpagnano politiky sasany tsy mahazo mamory olo. Ndre agnatin'ny lakoron'ny babandreo ndraiky dadindreo reo tsy mahazo mamory olo. Nefa ndraiky anareo, anareo mety mamory fo. Ndre famorianareo olo fa mamono olo 30, 40, 100, non mety fo. Ny antoko politika sasany ara fa mitondra fangatahana lalana amin'ny préfet, fangatahana lalana amin'ny manam-pahefana, tsy amenareo alalana parce que voavidy pesos ny préfet de région, ny préfet ny faritra. Fa nareo Azovy taminareo tam tgv, orange, voangisay, mandarine, pamplemousse, namory vahoaka kay nangataka autorisation nagnaboaka, za tsendriky za mba mpizaha journal Madagascar an, mba maromaro za mizaha real TV, za mizaha le GT le JT, za mizaha mbs, za mizaha azovy TV plus, ndraikindraiky. Za mba mizaha TV an, za tsy entina renka hoe ah tgv namory olo ty autorisation tam prefecture. Fa izy ndray koa antoko hafa hamory vahoaka, angaha tatry ndray député ny opposition na tatry am vahoaka sakananareo, zegny demokrasia. Or anareo mitondra titre hoe député de Madagascar. Pourquoi nareo magnano izy de Madagascar nefa reo tsy mba nareo magnano tatitra am faritra. Fa nareo ndraiky lerinareo hagnano tatitra am faritra. Lerinareo hagnano ambiance nareo hein? Mampitsinjaka le vahoaka fa vany mafy vany maty ny mafy. Anareo mianakavy ao misy raha karaha zegny ny orange ny tgv am faritry zay rodogna anareo jiaby agny karaha lalitry mahitso. Fa zegny koa olo hafa ah tsy mahazo mandeha ah tsy namian'ny préfet alalagna reo. Bravo mahay démocratie nareo. Aminakahy baka olo magnano karaha zegny olo mavozo olo tsisy valeur. Anareo koa fa tsisy valeur. Ko nareo tgv mapara tsy haiko ko anara salopard reto anareo nefa tsisy pouvoir e! Pouvoir nareo tafiky ndraiky gendarme ifenareo am pesos miaro anareo agnabo sezinareo eo tsisy olo androngogna anareo zay misy sezy hitanareo fa zay tsy ndeha angala sezy misy eto any. Efatra zay, fahadimy, fahavy cinq, la partici- la participation des citoyens, ny fandraisana anjara ny olom-pirenena amy fiainam-pirenena. Mba ambaraza koa anareo fitondrana, ino mba fandraisana anjaran'ny peuple amy fiainam-pirenena? Ampidirina prison, atao arrestation, amorognana dossier, gadragadraigna, vonegna, poisonnegna, zegny fandraisany anjaran'ny vahoaka a Madagasikara. Ny marary tsy manana zo hitaha any ivelany, zegny an, participation citoyen zegny. Mamaliboka anareo. Fagnagadragna olo mivolagna ny marigny, fagnagadragna olo mitaky ny marigny, zegny ny participation ny citoyen. Olo mila force merci président, merci président, même président fa foiré. Fa lagigny, fa la poisse, mila atao forcer fogna ny merci président, azafady e. Fa ela nialanay tam restation hoe lehibe azo tsy mitomtomany foana, midongy izay tsy letrako, tsy andaniako ny fotoagna. Fa ela nialanay tam restation raha misy manome zavatro ho anao kinga miteny hoe Misaotra tompoko fa tsy valable zegny am fitondragna andesinareo 16 ans tsy nanjary. Ndray tsy haiko madiniky kakita kely zao fa tsy mahay hoe raha misy manome zavatro ho anao zegny. Anao koa mangataka hoe on dit quoi? Merci. Anao koa tsy mangataka amindreo on dit quoi reo tsy hagnano anao merci. Ben c'est normal. Éducation zéro. Fa tsy aotra. Le respect du droit de la liberté. Misy à Madagascar. Ny fahalalagna. Ambaraza. Misy Madagascar. Ndre zay efa. Zay misy 20 ty mivolagna anareo eto direct mangala fa Facebook nazy ministre ny culture sy ny serasera. Oka tsika tsy hiteny ny prime ministre na président anareo tsy tokony agna oh zegny natao hoe fahalalagna. Anareo koa donc mavoa raha mavoa président nay io Macron io anareo fa nisy tapaka lalandra fa anaty fa ela za va boka raha mavoa Macron za va raha ataony peuple français président nay io le 10 prévu grève générale a Madagascar koa nagnano grève générale karaha ataony eto io ah! Niboaka ino bibola nareo mi-poisonner mamono olo regny. Niboaka bobely. Prévu le 10 septembre aminay eto grève générale. Ataovy à Madagascar zay zako anareo managna fahalalagna edy magnano zay. Nde mpianatra zalahy mivory agnaty lekôly, agnaty lakoron'ny établissement mitaky ny bourse sy ny équipement, andifasanareo maramila mamono mpianatra agnatin'ny enceinte ny école tsy azon'ny tafika idirana na gendarme izy na polisy koa tsy Madagascar zaraiky fo. Aia le fahalalagna? Azovy masaky mivolagna raha marigny à Madagascar. Heureusement, heureusement zandry lahy Siteny. Fa zegny koa olo hafa zandry lahy Siteny fa ela zegny nigadrainareo. Izy io koa olo hafa valako afakandro Christian fa ela nigadranareo izy. Président ny MDRM miala tsiny ray aman-dreny i Pasteur Edouard président ny MDRM izy tsy sakinareo sambory fa io koa olo hafa izy fa ela ny samborinareo ny gadrainareo. Zegny fahalalagna Madagascar arrestation prison zegny démocratie anareo mivola fa Madagascar pays démocratie tsy karaha zegny fahafito hum ty boka raha tsary nisy rango anareo navy eo jusque anareo hiala eo transparence et responsabilité rango anareo navy eo jusque anareo miala eo tsary nisy transparence et responsabilité Madagascar. Ny transparence baka mangarahara sy ny fandraisana andraikitra tsisy. Ambaraza. Azovy ministera malala mazava ao. Gomelogno jiaby ministera ao, gouvernement jusqu'am président. Azovy masaky mangala responsabilité manomboka aleo tsy tognoniko am président, ndray président fokontany to fa tsy mangala responsabilité no sady tsy mangarahara fa aleoko baka aminareo député, sénateur, gouvernement jusqu'à président nareo. Aia, misy transparence ao? Misy responsabilité ao? Za tsary naregny fitondragnanareo mba ni-assumer hoe diso tsy nanjary raha nataonareo. Azovy aminareo mi-assumer zegny. Hmm? Azovy. Minisitry ny fiarovam-pirenena, minisitry ny fiarovam-bahoaka. Folaka malaky leny fagnadihadiagna jiaby io tsy mety miboaka sa bara barapambany Majunga ke very lakile le fagnadihadiagna amizay tsy miboaka efa mandeha ny fagnadihadiagna zay forariana fa mandeha ny fagnadihadiagna efa hiboaka io fa tsy hitanao raha io non tamp ny fagnadihadiagna misy Olondreo magnara maloto milefa andafy. Fagnadihadiagna misy. Ministre ndreo magnara maloto ao milefa andafy. Fa le madiniky tafiaro agnatin'izy igny oh lazoly. Tellement aminay Ambaribe ry ely prisonnier ao ko fa fagnitrakitro e! Normal am prisonnier Ambariobe, prisonnier Diego, Ambanja, Ambilobe, reo samby reo afo misongo mavesatro ao parce que hely tsy miegny ao. Fa nareo alefanareo milefa. Dossier classé au fond des tiroirs. Ambara zay. Ino transparence et responsabilité misy à Madagascar? Que dalle, tsisy. Farany huitième. Régularité d'électoral. Élection. Io ny tegna mampangalatra anareo Mampidongy anareo ny seziny io ne seziny vahoaka fa tsy seziny Rajoelina, io seziny vahoaka fa tsy seziny tgv, noho ny tsy fisian'ny regularité élection, normal raha olodiny mikapokapoka karaha kapoaka moraba, hoe zay tsy matahotra, tsy olo 200 300 ary. Tsy mahita ny asa nataon'ny gouvernement ny nataon'ny fitondragna, asa nino? Mbô hidirantsika bôko asa zegny. Asa nino ô? Mba ambaraza hebaka. Asa nino? Fagnagadragna olo, famonoagna olo amin'ny anniversaire. Fandefasana anareo bobel nareo mamono olo eraka am faritany eraky ny Madagascar. Fotony fa tsy hitanareo raha ampinaniny biby olona anareo ny vahoaka ataonareo mahisa. Azafady fa mivoleza e. Alahelom-bahoaka ny any tsy tantinareo mare. Donc Monsieur Raholdina e, ampianara président nao le huit grande principe ny démocratie reo valiny tognoniko taminao teo regny. Vahoaka no maso mandidy. Araiky zegny. Faharoe, président tsisy droit mitsabaka gauche mitsabaka droite, izy président eo isaky izy miala. Fahatelo, ny fagnajagna ny lalàgna manan-kery. Fahefatra, ny fahalalan'ny antoko politiky sasany tsy ho sakasakanana. Fahadimy, fandraisan'ny vahoaka anjara amin'ny fiaignam-pirenena. Ataoko teny gasy baka izy. Fahatsiota. Ny fahalalagna. Fahadimy. Ino oh non fahafito ny transparence et responsabilité. Fahavalo farany izy novolaniko teo regula- regularité ny élection. Ao anie ny mampatanjaka anareo le hala-bato ndraiky fagnodinodinanareo liste électorale. Za teto nivolagna tamin'ny élection igny, nagniraka olo taminay tagny zaho. Aza mbô za avy eto za amy fokontaninay Amenamionga andrefa amy bazary agnaranakah moa effectivement reo nahita agnaranakah tao. Nagniraka koa za nandeha amindreo a Camp-Vert effectivement agnaranakah Camp-Vert nefa za Ambario be za mipetraka andafy comment ça se fait za mipetraka agnatin'ny deux liste électorale samby hafa. Rozy io ne maregny zegny de fafandreo. Mba volagna ah tsisy agnaranao ah, oh zay tsy tsaiky. Ke Monsieur Raholdina, anao tokony atao arrestation. Tsaroanao anao nagnano attaque président fokontany Analamahitsy, PA tamy vaniagna anao, téléphone olo niravianao, anao no tokony atao arrestation voalohany. Monsieur honorable Raholdina, fa tsy niany anao ndeha kapokapoko, kapoaka moraba latsaka. Hiditra amin'ny éducation tsika. Ny omaly zany tandregny frère anakahy Fabre nagnazavazava izy. Za teto fa navy nivolagna taloha ny Fabre nagnazava. Tsy asian'ny fitondragna ty valeur ary tsy jeren'ny fitondragna ty ny hasin'ny éducation. Normal budget ny éducation ahegnindreo, aleondreo lavitry budget ny tafi-bahoaka bebe parce que hiaro reo commandina hitifitry vahoaka toy zay ny éducation budget agnabo. Karakory moa atao ny mpianatra ahazo bourse, ahazo équipement? Zany vola. Zo ne tsy nombre salle de classe na nombre ny l'école atsanganareo gauche à droite ary ny essentiel e! Fa le vahoaka mandeha l'école. La rentrée zao aminay en France eto, lundi boka anao mandehana amy lalabe any, anao tsy mita tsaiky katita kely tsy mandeha l'école, tsaiky jiaby na zanaka mpagnarivo na zanaka pauvre na moyen ny fiaignana mandeha l'école andafy eto, nefa ny andafy tsy magnano l'école isan'andro karaha anareo manara-penitra oh tokanana l'école zegny hoe oh toka Karaha nataondreo ny voe anareo tignana ahy fa ela ny volagniko anareo ça va pas l'école nareo tsy haiko manarapenitra tsy manarapenitra io anareo fa eo fa lavaninareo fa lafondreo mamelogno reo amilomandreo vady amanjanaka izy io tignanao tampoko nandeha nagnano inauguration tamin'ino festival ny tietria terrain basket tsy ratsy anie sport fa éducation agnabonabony sport. Mampalahelo, tegna mampalahelo, amizegny reo manangana lekôly, tragno vato mijôra, riba mitriatria, tegna triatria marigny, za avy bôka niambaribe be hoy, mba zahavako ny firy pourcent tsy aiky mianatra, nefa nagnanaovagna tam tam de tour e gondany idriky eo, za teto nagnambara anareo. BEPC, technique taminay Tambariobe. Ndre malagasy ny technique tsisy sujet. Betibetiky eo reo namorogno sujet ho an'ny BEPC nagnano technique. le tambaribe to. Hitanareo raha karaha zegny, potehiny mihitsy le éducation. Izy io koa bôka mba filière hoe anglais, allemand, italien, oui, on s'en fout, fa zalahy sujet malagasy, BEPC amy technique tsisy, betibetiky teo namôrogno. Mampalahelo, mampalahelo le toe-tsaigny e! Normal résultat am côtier am fiampianaragna résultat ny festival fa tsy résultat ny éducation. Zay ndray koa ampanaovina reo concours ny festival. Ah nareo zalahy tsy maresy zay eh! Zay diplômé. Surtout Diana ça va. Heureusement Diego tsendriky misy festival fa koa di Diana ça va. Ah monde entier tsy maresy zay koa festival fotony zay gogo zay tsy jery ankadalegna am raha karaha regny roso. Amare nareo k'aza gaga lany fagnahy koa tsisy carrière. Amare nareo k'aza gaga. Koa tsisy retraite. Anareo ndeha hiasa ino azahoana retraite? Na diplôme tsy am-paosy. Tsinjaka K8, tsinjaka master atao. Tampoka raha ataon'i Ragôva. Non, franchement attention anao, anao zalahy zandry lahy anao mampitokiky za. Ragôva ny faritry Diana mandeha magnamia zanaka mouton hely araiky neny un million cinq tsy haiko deux millions cinq ah ry havako aby e, ry zandry lahy, ry ranabavy, anareo mpianatra ny cure. Anareo mandeha mangataka raha ke mouton araiky, maro mpianatra ny cure io, karakory eky nataonareo nihina mouton araiky iny zalahy tany cure tary? Mba magnontany za a! Io donc ry sasany nila ny goty rano ny siran'ny mouton iny fo fa nofiny ah non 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 ragôva ragôva agnatin'ny cinq milliards azonao par an zalah mouton araiky andeha amianao mpianatra ny cure. Moi, za tsy nagnano e, aleoko za tsy magnano tsy karaha za nde angala baraka tegnanakahy resaka mouton araiky. Quelques mille élèves ny cure any Diego. Marigna anie vola zandrilahy Brice igny, zay aty nianatra tary. Polytechnique koa magnano grève? 24 heures ahitandreo solution taloha. Mais notantaraiko teto meme zay nianatra t'Antananarivo, mbola fa cosfap, resep, Ratsiraka nitondra, tamizay mbola fima, fibata, icarus, bus maventy, maventiventy iny bus bobo majiny electrique ny Rajoelina io. Vao manao hoe pssss de misokatra ny varavarana. Tsisy formation zay mitondra Icarus iny. Leran'izay mitaky droit-nay. Icarus iny andesinay mitety tanàn'Antananarivo. Zay ny tany lanian'ny gasoil na ny lany io, zay mitsakaraka hafa koa andesinay brrr lany gasoil io. Fa zay tsy nagnoro, zay tsy nandrobaka. Zahay tsy nitifirin'ny Cosfap, zahay tsy nivonen'ny Rezep, fa zay sakanandreo sakana, reo koa manakana zay tunnel Ambohidahy, zay miomba baka ambadika agny, Soarano zay miboaka Isotry zay miboaka 67, reo manakana zay 67, ary zay mihodigny baka Ambonimanarina Vatomanga hop Alarobia, Antsikakaka. Libre zay nagnano nitaky ny marigny amy maha mpianatra zay fa zay tsy nitifirigny bombe lacrymogène ao lance roquette tsy haiko nino. Non! Nefa nareo tsisy asa ny assemblée nationale, tsisy asa ny sénateur, tsisy asa ny gouvernement, Rajoelina magnano tour de Madagascar, tsy hainao dikany tsy hainao lohany, karamanareo million, mpianatra tsy tsy amenareo bourse, tsy amenareo équipement, tsy amenareo trano, tsy amenareo rano, tsy amenareo moto, tsy mihina, comment vous voulez que mpianatra betibetiky ahay raha? Normal reo mitady lalana miboaka, tsy ameko tsiny reo e. Parce que ataonareo tsinotsino le fampianaragna. Normal ministre ny culture ny serasera mikapokapoka parce que izy ndray tsy nianatra nandeha lavitra. Asanany tsy hainy. Anao zao mizaha tsy haiko mpianatra fotoagna zao mampalahelo. Misy telo hitako mivola baka ta Diego baka ta ta Majunga andafy eto reo mivola bachelier reo ro aminao. Ndre za metisy ty za mbola mivolagna za tsy mahay mivolagna vazaha. Nefa za bachelier. Parce que bac anakahy bac la flèche. Ndraiky bac la malice. Fa za bien placé tamin'ny asanakahy jusqu'à za retraite. Responsable namiagna za tagnatin'ny 17 ans tagnatin'ny société maventy. Fahatelo société maventy BTP ta France teto. Région nisy za za responsable. 12 manafo agnatin'ny équipe naka. Fiheziko ro manafo 12 ro. Tsisy chantier ambanimbany. Fa anao mizaha se oh zay bachelier ah ba zay nahazo bac anay tamizay hoe bac la flèche sa bac la malice. Tampoko roba koa miasa. Oh! Za tsy magnambany anareo zandry, tsy ameko tsigny anareo, normal anareo voara karaha io parce que tsy asiagna valeur ny éducation à Madagascar. Izy baka raha nahazo zay mba Rubeton nivolaniko teto igny. Olo baka Pologne avy à Madagascar avy Ambaribe magnano guide. Moi? Za fa natoy andafy eto. Mbola maro raha tsy haiko andafy eto fa za ndraiky tsy resy fa za tsy andeha hagnano guide an-tanànan'olo fôtony misy raha tsy haiko eto, misy raha haiko eto fa tsy zay polonais baka an-tany tsy hainao tsy mahavelogno ro agny mahazo agrément ro magnano guide à Madagascar. Chapeau. Merci aminao Angelo, préfet ny Ambariobe magnano toe-tsaigny zegny. Oh. Za matetiky mivolagna anao zany Razelo anao nefa reniko ratsy placement amin'ny primature ao. Tsao raha matsiko sakay raha mafana ary tsao tsary mamy toujours matsiko fo. Za tsy manozogno anao Angelo préfet ny Ambariobe fa fa ratsy position anao za me koa raha reko anao ni-convoquer-na t'Antananarivo zay ambarako eto za tsy angala-baraka anao mafy raha nahazo anao tagny ndraiky nandady nandoaliky lehilahy be ah Mafy fa za tsy agnambaranao nino tahifana avy aminakany e! Io raha nahazo ireo préfet ny Ambaribe convoqué t'Antananarivo tagny même maire ny io e! Raha nataony Aolia Body ta ta Sakatia nandeha nagnano t-shirt casquette ny GML igny tsara nambelako salama, Keller koa nambelako salama, anao mandika lalàgna ke ambelako salama? Nitoriako. Voakaiky tany, convoqué t'Antananarivo tany, za tsy agnambara amizay ino raha ambiasandreo izy aminanjy io. Agnontania fa hain'izy tompony zegny. Journaliste amin'ny Ambaribe tsy raha mahasaky mivolagna zegny, za mivolagna. Parce que mandika lalàgna. Tsisy olo agnabony lalàgna. Ndre Zagnahary mbola tsy agnabony lalàgna. Fa izy no mandidy manapaka. Ke Ry zandry anisany. Zo tsy Diego zaraiky anie problème ny cure ty na hoe université ty e! Madagascar jiaby potendry zalahy reto ny fampianarana, rango am katita kely bitiky jusqu'à amle dadilandro ary potehiny. Anareo bokoa gaga, ny Mahera loso andafy, ny Mahera mahazo contrat andafy, ny Mahera mahazo ino embauche andafy. Aby reo mandeha na za tsy ro. Ny mitady lalagna aza ny ataoko. Ny mahazo contrat d'embauche ireo tsy andeha, ah reo mandeha e. Akory ma ataondreo fady ampango, reo olo mihina vary. Reo mandeha e. Tsy possible amindreo ke fady ampango nefa reo mihina vary. Lera reo fa installer andafy aty koa eo reo vao mahay hoe ay izy io moa possible antsôro mipody amy zarany na azarany mipody amin'ny antsôro. Bravo frère. Bravo les soeurs, ataova, mianara koa fa mahita lala mandiana. Fa ofa tsisy raha manjary azon'ireto setoany bibola reto. Mampalahelo e. Tegna mampalahelo. Éducation zay. Amaragnako izy BTP, impodianako hely BTP. Atsika dradradraindry Raholidiny sy ny forongony resaka autoroute. Raha haiko baka fantareko zay mamakoa za baka makoa lamahera baka za ty. Ary hoe lalana na za makoa lamahe valia mampitamby amy raha haiko na za makoa lamahe raha vantara amy raha haiko. Parce que raha nianarako. Resaka lalana. Za teto nagnambara anareo nagnamia solution fagnamboaragna stade ny Ambariobe ndro batinareo io. Reo mbola ni continuer nagnano fotaka mena agnabony bon. On verra asara ho avy atsika za karakory atao stade io. Terrain tofotofonareo tany mena io. Ateza sa tsy ateza? Solution fa nameko anareo teto deux fois za nivolagna solution teto. Six mois volako fara fahelany taogno araiky nareo mizaha koa nataonareo raha nambarako teto deux fois io. Six mois. Koa avinareo mifagnanaovagna izy pelouse io terrain diadiaviny misomaboly io six mois volako farany ela dix mois. Au top. Zio koa nandeha hi-debloque vola hafa zegny koa na milliard andeha agnamboaragna le terrain soit disant nagnandaniagna 77 milliards nagnafaragna chinois tsy haiko baka ia tampoko terrain vita tsy ara-dalàgna. Andeha handany firy milliards koa tsika zao ary andeha debloquer vola, vola io mandeha debloquer-nareo de vahoaka tsy mihina. Andeha debloque vola nino koa nareo? Ambara zay boka vola baka ia? Sa fa naronaro volamena ndraiky bois de rose naondragna de vola io fa nipody de igny andeha agnamboaragna stade ny Barea? Aza badoegna vahoaka. Za teto anie nangataka. Ambarà gouverneur ny banque centrale de Madagascar, izy koa izy masaky mivola fa misy vola ao. Ambarà Rasombelo am finance ao koa misy vola, asaiva volagniny hoe otrino tavela ao akibam-bahoaka ambara vahoaka, zegny le hoe transparence mangarahara, zon'ny vahoaka ny mahalala ny fiaignam-pirenena fa tsy sakinareo ambara. Tsy sakinareo ambara. Andeha hodikodinareo zao vahoaka. Moi, mampalahelo. Madagascar. Match aller à l'extérieur, match retour à l'extérieur. Ndray Comores tsy magnano match aller ou retour à l'extérieur. Na ma aller amy tanànandreo na retour amy tanànandreo. Atsika zalahy non. Oeraoeranareo zay agnamboatra stade farany lehibe indrindra eto amin'ny Ocean Indian. Ah tegna lehibe, stade ny spectacle ke. Lehibe. Fandaniam-bola popoana zegny. Resaka lalagna volaniko. Za teto niresaka io RN6 io. Aza disovanareo agnaran'ny lalana. Tsy karaha nandeha nataonareo autoroute, sambako nahita volaniko. Ko amin'ny code de la route internationaux, sambako nahita hoe AR un ary autoroute un. Président, minisitry ny travaux publics e, ça n'existe pas, aza magnano anareo ke namorony ke nandeha natao AR autoroute ny Madagascar. Ndre vahiny avy a Madagascar reny nitondra tôbily reo mizaha AR. C'est quoi AR un? Autoroute fa natao grand A. Io tsy azonareo ovana. Ndre any Amerika agny, ndre any Italie, ndre any Espagne, grand A autoroute agnarany. Fa nareo AR non. Ny tiako avy eo. Aleoko RN6 io. Mampalahelo anie le olon volagna fa ah tsy hay kristiana agnamboatra lalagna RN6. Ah fitondragna nagnamboatra lalagna RN6. Non. Raha ataondreo io tsy nagnamboatra fa na aroe izy en général raha ataondreo io entretien. Io RN6 ataondreo jusqu'Ambanja io entretien fôtony lalagna faty eo ny ravahiny bôkô ampody amy laoniny c'est ce qu'on appelle entretien routier. Magnamboatra zegny le araiky anao mamorogno. Ino raha forognindreo amin'ny RN6 io? Tsy ny teo fony ravahiny bôkô namboariny? C'est ce qu'on appelle koa izy amy routier. Igny le hoe entretien. RN6. Igny le volaniko matetiky hoe baban'ny nefan'olo magnano copie tsy zanakanareo nareo fitondragna ty. Anareo zao magnano entretien RN6. Abôkô reo nambarako anie. Reo nagnano zo, reo tsy manomboka ary amy PK zéro, rond point ancien stade, non. Anao koa fa magnano entretien routier de A départ anao arrivée nao Z. Fa tsy anao andeha hagnano baka amy A jusqu'amin'ny demi A. Non. Non. Anao koa nagnano baka Diego io jusqu'Ambanja, igny atao hoe régional. Route régionale RR. Fa io tsy RN6. RN6 PK zéro jusqu'à croisement Ambondromamy tapahan'ny RN 4. Igny amizay reo entretien routier agnaran'igny fa tsy nagnamboatra. Fagnavaozagna ny tuyau robaka zegny raha ataon'i Colas io. Karaha ataony amin'ny Ambariobe. Ah namboarin'ny président lalagna anay faseny mandeha andilagna namboarin'ny président lalagna anay andilagna jusqu'à la pointe. Quelle heure koa Rajoelina nagnamboatra lalagna, nagnano entretien nataony andilagna la pointe. Abôkeo tsy vôlan'ny fanjakana fa vôlan'ny piky banque mondiale sous traitant ny banque mondiale piky mitantagna le vôla. Fa zio koa nareo Ambaribe tô fa na i Rajoelina nitantagna vola io tsy navitra an-tanimboany lalagna. Ben oui. Izy baka hoe fa firy taogno nefa nanareo namorogno io terrain manara-penitra io. Firy taogno terrain manara-penitra io ô? Nagnino tsy ataonareo am terrain manara-penitra agny soamarô fa stade mba nanagnantsika igny zao robatinareo io. Atsika zao tsisy stade. Ny ary tsy vita ny tatony robaty igny. Makotipanavily. Ny eo tsy nefa ny ary sosôgna. Mampalahelo le toe-tsaigny. Tegna mampalahelo le toe-tsaigny. Ke. A Madagascar fitondragna ty tsy namorogno wala tsy nagnano eky aty ny vitanay exact koa tsy lalagna huit kilomètre ry autoroute andehanan'ny sarety autoroute andehanan'ny bisikilety Autoroute andehanan'ino kalesy non non franchement zalahy anareo boka tsisy hegnatra tsisy hoe ah président k'aza volombolanginareo premier ministre reo zalahy nagnano zalahy bravo reo nagnano marigny anareo jiaby masonareo karaha andafy aty ry sasany mipetraka andafy aty Autoroute andehanan'ny sarety aia Ambaraza aiza andafy eto autoroute aia andehanan'ny sarety à dix à 87 sa à 71 tsary hitako ndray tracteur engin tsy mahazo mandeha amin'ny autoroute eto ndray voiture sans permis tsy mahazo mandeha amin'ny autoroute eto Mais oui frérot, mampitipa navy lio zama, ny ary tsy voafitry, ny ary mipirikipiriky. Ah tsy haiko eky izy na mitebona an'iny. Non! Anareo zalahy, non franchement za ndraikindraiky mandiniky hoe ah zalahy, havan-drô ty dônko volako à Madagascar any tsy mitretre e, hein, havanareo dônko au top agny, za zalahy misy havako agny, za mi-calmer reo fa. Kôra ataontsika eo volaniko. Angina fo eky e. Namako agny maro. Zanfan'ny quartier maro agny. Amis d'enfance amy quartier mitretre, malahelo, matoe tsy nia koa ny olo agny e. Normaly, tsy ampy kaly, tsy ampy calcium, tsy ampy. Tampoky mandeha docteur au nom du père et du fils et de saint esprit velogno baka amy docteur ao sarebaka pipeny docteur koa 200 mille anao consultation aody amy docteur ao afo 150 mille donc compte amizay 350 mille anao miala bako anao bako mbo mivavaka aodina menjagny mahajanga za samony za tsy janga anao mipody koa 200 mille koa. Zegny fiaignana Madagasikara, fahasalamagna zegny, professeur zely e, anao ministry ny fahasalamagna, lalàgna zegny, docteur manjary pharmacien, mba fahaiko lalagna baka izy docteur pharmacien izy mandafa ody na izy docteur consultant, fa aminay agny A Madagascar agny reo sady consultant no pharmacien. Ben oui! Ke resaka lalagna, ah za zalahy tsy ambaninareo e, ah non non non, oa tsisy lalagna vaovao namboarinareo, ny teo ny retapenareo, c'est ce qu'on appelle entretien. Fa ao tsisy lalana hoe hanamboarinareo originaire ny nareo temboay entretien routier raha ataonareo io. Ameko exemple anareo tamin'izaho mbola niasa. Ho an'izay mipetraka andafy may izy. Exemple aleako Orléans Limoges A 20. Zay taloha zay koa fagnano entretien A 20 io, autoroute A 20. Zay baka mandeha jusqu'à Toulouse. Fa za mangala exemple ameko Orléans Limoges. Ville natale nakahy faharoe boka Limoges. Taona be za, taona antitra za. Zehe mianakavy tombo teo. Zay manomboko Orléans jusqu'à Vierzon travaux. Igny voie quatre igny, quatre voies igny. A 20 abokeo le aroe fo autoroute tsy magnefa en France. Igny mandeha Brest igny tsy neken'ny breton ampagnifegna igny tsisy péage igny. Bokeo io A 20 io jusque anao avy Toulouse tsy magnefa zo. Zay koa fagnano entretien A 20 io jusqu'à Toulouse mandeha par étape. Orléans jusqu'à Vierzon. Autoroute koragneziko za tsy mikoragna national dix fa za mikoragna A 20. Lalagna aroe igny, aroe ilany ato, aroe ilany ato. Colonne araiky vonegna pour sens unique aller, colonne araiky vonegna pour sens unique retour. Donc le voie aroe amin'ny ilany ato igny, zahay miasa amin'igny de nuit et de jour. Par exemple un mois contrat e, tianay tsy tianay nde dimanche zay miasa, nde ferié zay miasa parce que contrat un mois. Donc le deux voies ilany igny jusqu'à Vierzon amboarigny. Vita izy igny, tampenagna koa le raiky nandehanandreo teo igny, mivadika amy côté raiky vita igny reo, sens deux sens unique, araiky mandeha aller, araiky mandeha retour, mandra-pivitany jusqu'à Vierzon. Nefa igny mipody amy laoniny circulation normale A 20. Karaha zegny koa Vierzon jusqu'à Châteauroux. Même chose, Châteauroux jusqu'à no avy Guéret. Même chose, anao baka Guéret amizay jusqu'à Limoges. Nefa asany. Zegny ny atao hoe miasa lalagna. Donc le ancien goudron igny, zay boka mahavoly sasany gaga mivolagna aza la mandroboka vola zala vazaha reto. Non, reo tsy mandroboka vola. Fa reo mi-entretenir lalagna andreo parce que lalagna io miasa. Reo koa tsisy lalagna reo io tsy velogno andafy eto. Même train io misy karaha zegny. Donc ino raha ataon'ny fanjakana foibe? Koa fa avy moment budgétaire, le député ny région misy reo mivory magnambara hoe ah zay agnamboatra zegny amy taogno ty, zay agnamboatra zegny amy taogno ty. Anjaran'ny finance amizay miaraka amy ministère amizao hoe bon avant conseil général Haute-Vienne, la Garonne, Paris. Bon karakory ah zay agnano karaha zegny karaha zegny bon débloquer ny fanjakana vola. Mangarahara asa ataonareo ndray clou blond visy tsy haiko nino vangainareo noir sur blanc. Ary délai tadiavindreo zegny io tianareo tsy tianareo vitaigny. Ino amizay? Kaofy le goudron teo anao mizaha goudron iny tsara fa zegny kaofy poagna tongisiny fa misy tany andafoasan'ny fanjakana azy igny le raiky nitongisiny igny havadiky ho gravion baka ampiasaigna amy magnaraka. Karaha ataonao mitsabo fely mahogo sady hoaninao ny voeniny hoaninao ny raviny atsabonao tahony tsisy very basy karaha zegny zay magnano izy taloha za mbola niasa vita zigny mandeha amizay premier couche midriky deuxième couche misy partie atao troisième couche Sans dépend ny endroit. Vita soamatsara autoroute. Fa tsy autoroute. Za boka lala goudron tsika ao fa niova couleur kony. De le budget igny izy koa olo mahay mikaonty mitantana izy conseil général mahay comptabilité na maire mahay comptabilité misy ambiny. Agnamboaragna raha hafa amy lalagna igny, par exemple hoe bon tsika mbola misy ambiny ty bon avoizintsika eto amy péage ny vierzon na avoizintsika eto amy péage ny Genoué. Parce que avy io avy vierzon izy misy péage. Baka vierge amizay anao jusqu'à Toulouse anao mibalabala autoroute asa aloha anao hely fo. Karaha zegny aminay eto, aminay eto anao mandeha Bretagne dahoara fa ah fa anao miromosa amy radar ah partout radar. Anareo nangataka tsy mila péage Bon fanjakana mapetaka radar. Donc zegny ny atao hoe entretien. Fa problème Madagascar ty. Raha farany alan'ny goudron rano. Raha farany alan'ny goudron menaka. Amintsika agny. Reo manasa tôbily agnabon'ny goudron. Reo magnano réparation tôbily ndreo am quartier ndreo agnabon'ny goudron. Farany raha tsy tiany goudron rano menaka. Normal amintsika agny. Tsy madigny ela lalagna. Ry zalahy mpany am lalagna Ambilobe Mbanja Oh am gardien io am goudron io reo camion reo magnamboatra babababa menaka jiaby very eo gasoil jiaby very eo nefa vita raha ataondreo reo loso akoho nangery am lamaka akory ataony goudron tsika agny haritry tsy maharitry fôtony raha tsy tiany goudron reo raha aby zegny araiky zay faharoe andafy eto Misy DRRI, Direction Régionale Routier, DRR. Asan'ny DRR io, reo managna agent ndreo, manafondreo, managna tomobily fa spesialy, tous les 15 30 minutes izy mitety lalagna io, par exemple baka la pointe jusqu'à Fasy nivadika Andila, tous les 15 à 30 minutes loso izy, rrrr mizaha raha am lalagna ao iny, tsao misy objet latsaka mandri- mampisy accident, tsao misy loaka mampisy accident, ino amizay raha misy? Ndray loaka hely karaha io, anao conducteur, anareo mampiasa lalagna, nahita loaka igny mbola hely? Managna droit anao andafy eto magnano lettre noir sur blanc sur papier 4 alefanao aminy commune hoe misy lalagna loaka amy tany karaha zegny par exemple mangala lalagna fasena anao croisement n'Andranobe amy plaque Eo misy loaka. Anareo mampiasa lalana io magnano lettre. Alefanareo amin'ny Aliabodo, monsieur le maire responsable routier, lalana croisement Andranobe plaque, misy loaka. Mangataka fagnamboarana zay eh. Tian'ny maire tsy tian'ny maire, lôsa izy mandeha mikaiky ro amin'ny service technique CT. na amin'ny fikahinay terme aty boka izy kahinay hoe marcedoine parce que marcedoine ao service technique ao tsisy raha tsy hitanao mandeha amizay fax baka amy maire mandeha amy directeur ny CT hoe lalana amy tany karaha zay misy raha karaha zegny il faut voir mandeha ro amy service technique Parce que lalagna igny lalagna communal. Ro avy ary ro mizaha. Bon, mandeha étude. Loaka igny karaha igny, eritrereto an. Fa ro zahay avy eo hagnano réparation zegny, hitarigny atao maventy loahany. Réparena. Fa tsy le loaka hely igny fo tampena nefa non impossible. Izy hitarina igny parce que mety fa taognotaogno izy igny loaka teo, mety fa taognotaogno izy igny voan'ny rano malemy de adiavin'ny tomobily ambanin'izy igny ao fa montraka. Donc Voatery lavagna be zegny amboary. Andafy eto anie magnano tip top fa tip top ny andafy durable fa tsy karaha tip top amintsika loaka hely dodovindro hely tampenandro avy amizay malemy mipody koa loaka iny parce que ambany ao tsy réparé juste agnabo fo ny tampena. Akory atao lalagna antsika durable? Impossible. Monsieur le ministre ny travaux publics anao ampianariko. Za tsy andeha angala place-nao aboka za tsy mijery place-nareo fitondragna anie fa vahoaka ame fahefagna ameza fiaignam-pirenena vrai vahoaka fa aza fifiezinareo aza tampenanareo vava. Tampoka anao mandeha mitaregny raha karaha zegny amy maire, ha anareo mila za hagnano nino raha tsisy ke. Anao ty milatsaka maire. Mba demerde la peau des fesses nao amboara raha ampitaregny mampitaregny zay he. Zegny maha démocratie ny démocratie, vahoaka le roi, les clients sont rois. Enao koa fa tsy mavita asanao mialà. Anao navy eo koa tsy nitirene orogno e. Wala tsy nitirene tenda fa zay koa navy nagnamianao taratasy ty e. Point kilométrique karaha zay misy loaka karaha zay demerde la peau des fesses nao. Zegny maha maire anao amboara. Comme il faut zahava lalagna l'hôpital be mampalahelo l'hôpital be lalagna mandeha agny akory ma ataon'olo mihetsi-jaza hiteraka l'hôpital miteraka agnaty bajaj io farany zanak'andreo amizay ka andreo bajaj isaorako antsika jiaby nagnaraka teto jusqu'en farany ke ambava homagna am-po mieritreritry honorable Raholdina Zandrilahy, ambilahy vahoaka malalaka. Ajanona figadragadranareo olo fisambosamboranareo. Anareo koa matoky valeur nareo. Ambilahy boka zay avy any. Aza samborigna aza atao arrestation boka zay avy ary. Zay 15 20 io. Zahako vahoaka koa andeha agnaraka anareo ke. Akory? Agnano pariage atsika. Za zoky be mivolagna zegny. Ambilabaka zay avy zay 20 avozonareo io. Aza samborigny, aza gadragadregna zay ambila zay avy. Zay tsy hanao korontana. Zay avy zay magnatony vahoaka. Na avy zay tonga amizany pays. Ahoana? Tapako lohako koa vahoaka andeha hitandregny anareo. Normal zay tsy mbo anareo andeha ary parce que nareo tsy matoky valeur anareo. Bon dimanche atsika jiaby et bon après midi.